Accident vasculaire cérébral hémorragique. Ny système nerveux central afezina amin'ny hoe SNC no mibaiko amin'ny vatantsika. Ary ny système nerveux périphérique raha fetin'retsika kosa no mpanatanteraka baiko. Ny système nerveux périphérique dia mizara ho système nerveux somatique, voabaiko amin'ny sitrapo, sy système nerveux autonome na SNA, na système nerveux viscéral na koa végétatif, tsy voabaiko amin'ny sitrapo. Mizara ho voie afférente mpandray hafatra sy voie efférente mpampita hafatra izy. Ka ny efférente dia mizara ho système nerveux sympathique na koa hoe orthosympathique na adrénergique, mifandrindra amin'ny système nerveux parasympathique ary ny système nerveux entérique amin'ny baikony tsinay. Ny système nerveux parasympathique dia miasa amin'ny fitebon'ny fo sy ny fandevonan-kanina ary ny fibaikona amin'ny maso. Antsoina hoe pupille ny lavaka amin'ny loko mainty afovoan'ny maso izay mialehibe, manome ny atao hoe midriase raha mikaikina amin'ny muscle de l'iris manodidina azy, ary miakely manome ny atao hoe myosis raha mivaha io iris io. Izany réflexe pupillaire izany dia mandrindra ny fidiran'ny hazavana anaty maso na fambarana zava-mitranga amin'ny ati-doha. Ny myosis araka izany dia mety ho vokatry ny hazavana be, fahatairan'ny système nerveux parasympathique, vokatran'ny rongony, karazana fanafody sy infection sasany amin'ny maso. Ny système nerveux central mibaiko ny vatantsika dia mitsinjara ho encéphale anaty karandoha, ho l'épinière anaty hazon-damosina. Ny encéphale dia mitsinjara ho ati-doha, cervelet, tronc cérébral izay mifampitohy amin'ny tsokan-damosina. Ny tronc cérébral dia mitsinjara ho mésencéphale, mifampitohy amin'ny ati-doha amin'ny alalan'ny pédoncule cérébral, pont de Varrolle na protubérance annulaire, moelle allongée na bulbe rachidien. Ny ati-doha dia mitsinjara ho télencéphale sy diencéphale. Ny diencéphale dia manome ny thalamus sy ny hypothalamus eo ambaniny. Raha didinina ny téléncéphale dia mitsinjara ho cortex sy substance blanche ary sous-cortical. Ny sous-cortical kosa dia mitsinjara ho ganglion de la base sy hippocampe ary complexe amygdalien. Io ganglion de la base io dia mitsinjara noyau maro, noyau caudé, noyau lenticulaire, noyau sous-thalamique ary substance noire. Ny capsule interne dia substance blanche, misy ny tahon'ny neurone, sela fototry ny ati-doha sy ny fibaikoana, manasaraka ny thalamus sy ny noyau caudé ary lenticulaire. Raha jerena aty ivelany kosa ny télencéphale dia mitsinjara ho atsasaka faribolana roa, ahitana lobe, frontal, temporal sy pariétal ary occipital. Nerf optique amin'ny fiantsoan-retsika mitondra hafatra avy amin'ny maso, voatariny anivon'ny cortex occipital izay mifandipatra eny an-tenatenan-dalana anivon'ny chiasme optique. Ny baiko ny fijery avy amin'ny ila-maso afovoany na éméritine nasale, raha tsy manao izany kosa ny ila-maso sisiny na éméritine temporale. Antsoina hoe hémianopsie ny fienan'ny fijery ny atsasaky ny maso iray na izy roa. Atao hoe latéral homonyme izy raha eny ampitan'ny toerana vonin-tranga ka amin'ny ila-maso roa mitovy ho amin'ny marary no ny fahafoazan'ny bandelette optique ao aorian'ny chiasme optique. Ny quadranopsie dia fienan'ny fijery ny apa-efatry ny maso. Raha ny ambonin'ny maso roa ny voa dia matetika manambara fahafoazana radiation optique ambany. Araka ny asany dia notsinjarain'ny Brodmann ho 2/10 ny télencéphale izay azo akambana ho 3 ka anatin'ny baiko ny fihetsika no ahitana ny aire fahavalon'ny Brodmann, misy ny voie oculocéphalogie mibaiko ny fihetsiky ny voamaso. Misy ihany koa antsoina hoe aire de Wernicke mamantatra ny tenin'olona sy aire de Brodmann manampy antsika mamaly resaka. Ny aphasie dia olona amin'ny fitenenana avy amin'ny ati-doha. Arakaraka ny toerana voa dia mety ho cortical, transcortical, sous-cortical na hafa izy.
Ny aphasie corticale dia mety favoazan'ny aire de Broca na aire de Wernicke na ny conduction na fampitana. Antsoina hoe alexia ny karazana aphasie mampanahirana mamaky teny. Ny agnosie dia tsy fahafantarana fanairana nefa tsy misy fahasembanana. Araka ny favoazana dia misy ny agnosie visuelle mahazo ny fijery, auditive mahazo ny fihainoana, somesthésique mahazo ny fitsapana, asomatognosie miteraka olana ny fahalalana ny vatatena, spatiale mifandraika amin'ny manodidina. Ny paralysie na plégie dia tsy fahafahana hozatra mihetsika. Raha système nerveux central ny fo dia mety hiteraka hémiplégie mahavoa ilan'ny vatana, na paraplégie mamela ny tapany ambany, na quadriplégie antsoina koa hoe tétraplégie raha mamela ny ratsambatana efatra. Ny système ventriculaire dia fitambarana lavaka ny aty atidoha mifandray amin'ny moelle épinière na tsokan-damosina amin'ny alalan'ny canal de l'épendyle. Izy no miandraikitra amin'ny famokarana liquide cérébrospinal izay antsoina hoe LCS na koa LCR izay tsiranoka ilomanosany atidoha amin'ny alalan'ny plexus choroïde avy amin'ny rà sy ivezivezeny. Mitsinjara efatra ny ventricule latéraux na sisiny havia sy havanana, ny troisième ventricule na fahatelo ary ny quatrième ventricule na ventricule fahaefatra. Ny fonony atidoha izay antsoina hoe méninge dia mizara telo: durumère sy arachnoïde ary pymère. Eo antenantenan'ny arachnoïde sy ny pymère misy ny espace subarachnoïdien ikorianan'ny liquide cérébrospinal. Misy fivitosana voajanahary avy amin'ny arachnoïde anatin'ny durumère antsoina hoe granulation de Pacchioni, mandevona ny liquide cérébrospinal anaty fitambarana lalan-drà mitondra ny anarana hoe sinus veineux. Ny durumère dia miforotra roa ambanin'ny atidoha ka antsoina hoe tente de cervelet ka manasaraka azy amin'ny zanaka atidoha. Ny lalan-drà vaky dia mahatonga fandehanan-drà anaty loha. Araka izany dia misy raha miangona antsoina hoe hématome. Ny olana anefa dia mafy fa tsopola ny taolan-dohan'ny olon-dehibe ka tereny ao ny atidoha. Izay no miteraka ny atao hoe hypertension intracrânienne na HTIC. Ny hypertension intracrânienne dia mety hiteraka ny engagement, izany hoe misisika anaty lavaky ny loha ny atidoha. Io engagement io dia mitsinjara ho singulaire, central sy temporal ary amygdalien. Mety ho voatery koa nefa ny maso ny retsika mibaiko azy. Mety tsy tratra ny fahaterena koa ny lalan-drà ka mahatonga ischémie. Ny ischémie dia fihenan'ny rà tonga mitaova iray izay miteraka tsy fanarahan'ny filàna sy ny oksizena azony antsoina hoe hypoxie. Ny hypoxie dia miteraka olana na fiatoan'ny fiasan'ilay taova na famokaran'ilay taova poizina. Mety hiakatra ihany koa ny tosi-drà ka mibotsina ny lalan-drà ary mivoaka ny lalan-drà ny rano manome ny atao hoe œdème. Ny rà koa nefa dia mety hiparitaka anatin'ny ventricule na ny espace méningé. Antony mahavaka ny lalan-drà amin'ny loha ny tosi-drà ambony maharitra, ny lalan-drà sampona vaky, ny fivitosan'ny atidoha, ny angiopathie amyloïde izay fiangonana proteinina madinika anaty lalan-drà amin'ny atidoha sy ny sisa sy ny sisa. Misy amin'ireo manimba lalan-drà tsy azo ivaina toa ny taona mandroso izay matetika manodidina ny 13 taona, ny lehilahy, ny tarazo ary raha sendra voa izy teo aloha. Amin'ireo mpanimba lalan-drà kosa dia misy ny azo ahitsy tahaka ny tosi-drà ambony, ny diabeta, ny olana amin'ny menaka sy ny hatafezana, ny sigara, misy karazana fanabeazana-aizana sy ny tsy fihetsehana ary ny fahatsetsehana ny carotide. Ny AVC na accident vasculaire cérébraux dia fahasimban'ny lalan-drà amin'ny atidoha izay mety ho tsentsina
ka antsoina hoe AVC ischémique na vaky ka antsoina hoe AVC hémorragique. Marihina nefa fa ny tomodensitométrie na scanner ihany cérébral no ahafahana manavaka azy. Ety ambony, ny hématome hémisphérique dia mety ho lalina, ka misy ny capsule lenticulaire izay mahatonga hémiplégie, hémianesthésie na olana fitsapana amin'ny ilany ary olana réflexe oculocéphalogie sy ny sisa sy ny sisa. Anatin'ny hématome hémisphérique lalina ihany dia misy koa ny thalamika izay mahatonga hémianesthésie ihany koa sy mahatonga ilay marary ho varimbariana. Raha lobera kosa ilay hématome dia mety ho frontal ka miteraka syndrome frontal, miseho amin'ny alalan'ny tsy fahatazonana pipi sy famikipikirana. Pariétal ka mahatonga olana fitsapana sy ny sisa. Temporal ka mahatonga quadranopsie ambony sy aphasie de Wernicke. Occipital ka mahatonga hémianopsie latérale homonyme, agnosie visuelle sy alexie izay nolazaintsika fa olana famakiana teny. Raha mahazo ny fifandraisan'ny temporal sy ny pariétal ary ny occipital favoazana dia mety hitambatra ireo ka mahatonga arak'izany hémiparésie sy olana fitsapana ary hémianopsie latérale homonyme sy ny sisa sy ny sisa. Eny ambany kosa, ny hématome sous-tentorion ambanin'ny tentus cervelé dia mety ahavoan'ny cervelé na zanak'atidoha ka mankarary an-doha, mampandoa sy mahatonga ataxie cérébelleuse na olana équilibre sy ny sisa sy ny sisa. Raha mahavoan'ny pont de Varol izy na protubérantiel dia mety hiteraka quadriplégie, coma na tsy fahatserovan-tena, myosisy mahazo ny maso roa, olana fitempony fo sy ny fandevonan-kanina sy ny sisa sy ny sisa. Ny accident vasculaire cérébraux dia mety hiafara amin'ny fahafatesana noho ny œdème sy ny fitoerana eo am-pandriana ela loatra na koa zavatra hafa. Mety hiteraka tarazo koa izy ary mety hiverimberina matetika na ampifanintona. Mino izay fa nanampy anao azo ny accident vasculaire cérébral hémorragique ty horonan-tsary ty. Raha misy fanamarihana, fanampiana na fiaraha-miasa dia vonin'izahay hifampidinika ka entanina ianao hitsidika amin'ny pejy Facebook ny Centre de santé Mahefa Nosy Est ary andefa message privé aminay raha ilain'izany. Mankasitraka indrindra tompoko.